Tonga soa daholo zanak'i Gasikara, mbola ao ve nareo? Resaka massage no ataontsika voaloha amin'ny ankapobeny. Ho an'ny massage ny olona anankiroa ty ataoko ty a. Aloha jereko ilay micro sao dia potsitra ato. Matory be, manao ohatran'ny matory maty ny ataon'ny i ramose na i madama. Mifandimby ianareo anankiroa, matory maty. Zao aloha ny atao, relax ny vatana. Zay aloha voalohany ny ataon'ny nareo anankiroa rehefa hanao ilay massage. Manarak'izay atomboka variam-bary ary amin'ny tongotra ary ity faladia ity. Hitanareo faladia koa mihetsiketsika io zao, atomboka avy any amin'ny faladia ilay izy. Inona no atao rehefa any amin'ny faladia any? Atoroko ilay izy ary. Raisina aloha ny inona ny anaran'io zavatra io? Vorodamba izany raha tsy manana serviette nareo, vorodamba. Atao mafana tsara ilay izy, apetapetaka tsara amin'ny tongotra, fela-tongotra io. Ohatran'ireny manasa tongotra ireny, manao an'izay ianareo anankiroa. Ny vatantsika rehefa mahazo zavatra mafana tsara ilay izy, reraka avy miasa iny isika ka manao an'izay tena tsara be. Apetapetao amin'ny ravin-tongotra, amin'ny faladia-tongotra. Rehefa vita izay dia atao manao ohatran'izao indray. Hitanareo ity tanako ity? Miakatra. Eto hitanareo? Potserina. Potserina miadakadana ohatran'izao ilay faladia. Ohatran'ity izany. Potserina, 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 potserina. Raha ohatra izao ka hoe haka an'ito ondana ito aho, atao solona faladia satria sarotsarotra aminareo ny mahita anazy, dia ohatran'izao. Ohatr'izay no atao amin'ilay faladia. Vita izay faladia izay, mandady tsimoramora ianao na elah na indry. Atao amin'ilay totohondry ohatran'izao ilay nataoko teo, mandady, mandady, mandady ny fe, ny tanana, mandra-pahatonga ary amin'ny ravim-body. Izay no ataonao, mandady tsimoramora, jerevo tsara. Za zao ohatra ilay mpanao massage, Dama eto ambany dia iny amin'izay ny tananako anankiroa ao, midina ny tongotra, ny lohalika, allez eto ambony eto izany, potseriko moramora dia mandady tsimoramora, potserina, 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 tonga eny amin'ny ravim-body, miakatra amin'ny ravim-body dia tsy maintsy akatrakatra kely eo ianao, dia alefa miakatra amin'ny ravim-body ny lamosina mandra-pahatonga ary amin'ny tenda hatrany amin'ny farany any. Rehefa vita izay ilay potsipotserina izay, vita aloha izay ny dingana manaraka. Inona indray no atao? Manafosafo. Manafosafo indray no ataonareo, nataon'ilay manao massage iray aminareo anankiroa. Rehefa manafosafo ny olon-tiana isika, massage no atao eto, manao izay hampalefaka vatana. Dia ohatra hoe ity ilay vatantsika, ilay tongotra miainga avy ary amin'ny tongotra, alefa atao mandady tsimoramora ohatr'izao. Dia miverina. Atao mandady tsimoramora ohatr'izao, dia miverina. Dia afaka atao amin'ity ankihibe ity. Hitanareo ity ankihibe ity? Io ny ankihibeako. Ankihibe miakatra. Dia miverina. Ao. Ankihibe tsimoramora, dia miverina. Ohatr'izay ny hanaovana ny vatan'ilay olona miaraka aminao. Na tonga eto amin'ilay ravim-body ary. Miainga aloha izao isika ilay avy aty amin'ny tongotra. Io izao ilay atao ohatr'izao, ilay potsipotserina. Potsipotserina ohatran'izay, miakatra mandra-pahatonga mankaty. Potsipotserina maka eto amin'ny ravim-body. Dia jereo tsara fa raha hiodina aho izao, dia atao ohatran'izay ihany koa rehefa ny vatana rehetrarehetra. Hoe avy miakatra ohatr'izay ianareo, dia alefa miakatra tsimoramora, miakatra, miodina, miakatra, miodina, miakatra, miodina. Mifandimby manao ohatr'izay ianareo anankiroa, miodina, miakatra, miodina. Dia ohatr'izay ihany koa lamosina, miakatra any aty amin'ny hatoka aty. Rehefa tonga avy aty amin'ny hatoka, mikorisa moramora mankaty. Miakatra dia midina. Miakatra manaraka ilay hitanareo ity colonne vertébrale ao isika ilay ampovoany, miakatra tsimoramora tonga eto dia midina. Dia jerevo tsara fa rehefa eto amin'ny hatoka eto, ity koa reraka be rehefa avy any am-piasana any isika, mila otra tsara be io, dia ohatr'izay foana koa ny anaovana anazy. Miakatra, hitanareo io ato koa? Miakatra avy eto ambony, midina mankaty. Miakatra avy eto ambony, midina mankaty. Dia ilay tanana. Natoroko anareo teo ny tanana, atao ahoana ny tanana manao anazy dia ankihibe no miasa tsara anaovana an'ilay izy. Jerevo tsara ny ankihibeako. Raha miainga avy eto amin'ny hatoka eto, midina manao ohatr'izao, miainga avy eto amin'ny hatoka, misokatra manao ohatr'izao, misokatra manao ohatr'izao, misokatra manao ohatr'izao, misokatra manao ohatr'izao. Izay ny fanaovana massage. Raha mahavita an'izay foana ianareo anankiroa isan'andro, izany ange mahafinaritra e! Tsy vidiam-bolo izany, maninona ange tsy manao an'izany ianareo anankiroa? Massage kely eo amin'ny tenda eo, massage kely eo amin'ny tenda eo. Vita izay dia ianao izany tsy maintsy aty aloha aty elana indry. Fanao an'izay massage kely izay eto amin'ny tenda eto aloha. Vita ny massage. Marary tsinona ny tendantsika rehefa amin'ny andavanandro. Midina kely amin'ny lamosina indray. Midina kely amin'ny lamosina iny. Dia manao ohatr'izao. Midina kely amin'ilay ampovoany amin'ny lamosina iny. Dia miakatra kely ohatr'izao. Midina kely amin'ny lamosina eto ampovoany. Miakatra kely ohatr'izao. Izay no atao. Any. Midina amin'ny lamosina. Eto amin'ilay ravim-body indray isika. Dia ohatr'izay ihany koa. Ilay natoroko teo. Midina. Ilay raviny be ry ambany ry a. Ilay raviny be ry ambany ry. Midina. Rehefa vita indray iny dia avy eo afaka atao amin'ny tanana anankiroa ohatran'izao. Tanana anankiroa ohatr'izao ohatra hoe ity aminà ity ravim-body be. Ao. Samy manao ohatran'izay daholo ianareo anankiroa. Atao ohatran'izay ihany koa ny tongotra rehetra rehetra iny ilay nolazaiko teo. Midina foana. Dia miverina miakatra. Atosika amin'ny ankihibe. Dia miverina miakatra. Atosika amin'ny ankihibe. Dia miverina miakatra. Izany ve dia sarotra be izany? Hifanome fitiavana be ohatr'izany ve dia sarotra be amin'ny mpivady? Fa dia lasa mandeha manenjika makorel, lasa mandeha manenjika deuxième bureau, ny ato an-trano tsisy zava-banona. Torohevitra izany atoroko ny tsirairay ho anareo anankiroa raha te hiadana ianareo anankiroa, ianareo anankiroa no mifampizara fitiavana, mifanome fitiavana dia miadana ianareo anankiroa. Ary aza mifanome tsiny olona any ivelany any raha te hiadana ianareo anankiroa, mifampizara fitiavana fa ny fitiavana ange lehibe indrindra e. Zarainareo amin'ny etsy sy eroa ilay izy dia angamba misy fahafinaretana eo. Mazotoa!